Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny sabotsy, 10 febroary 2024, amin'ny ora maraina hatramin'ny alahady, 11 febroary 2024, amin'ny ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray metatra, hahatratra 1,5 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona mety iray kotroka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny any amin'ny tapany atsimo ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 metatra hahatratra 2 metatra ao anaty oram-baratra. Manoratra ny Taolaniaro, anoram-baratra mandritry ny tapany voalohany amin'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, hahery rehefa ao anaty oram-baratra. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, Andrahona vitsy. Ho avy avaratra somary avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja manodidina ny 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, mety hisy tandrifin-drahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa izany ny alina sy ny any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 18 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra, hahatratra 1,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro. Hanorana tandrify rahona vitsy any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Ho tona dinim-panonja ranomasina any Onjabe indraindray. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ao anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, Anorambaratra. Ho avy avaratra andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadino mpanonja ranomasina an'Onjabe indraindray rehefa ao anaty oram-baratra. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 4,6 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra anaty orana.